mbola faly miarahaba anao manaraka anay tamin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro televiziona malagasy indray amin'ity takarivan'ny faha-15 ny volana martsa 2020 ity. Mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay tahadika amin'ny sary ato aoriana ary fa mikasika an'ilay andro ratsy izay naraha-maso moa dia efa nahazo ny hanazo vahana, ny hanazo hery izany, tombo hery ary lasa stade na forte tempête tropicale raha tamin'ny omaly alina. Raha mikasika ny mombamomba azy kosa tamin'ny 3 ora tolakandro teo dia tany amin'ny 83 kilometatra atsimo atsinanan'ny Antalaha no misy ny foiben'ity rivodoza Harold ity. Raha mikasika ny fizotrany kosa aloha dia mikisaka miadana mianatsimo somary atsimo atsinanana amin'ny hafainganam-pandeha 9 kilometatra isan'ora ilay rivodoza ary ny rivotra hoentiny dia mahatratra hatramin'ny 200 kilometatra isan'ora raha toa ka ny tafiotra kosa dia 45 kilome- 145 kilometatra isan'ora. Izany hoe ny handrafitra ny météo toetr'androntsika aloha amin'ny ankapobeny izany dia mbola hamafisiny ihany aloha ny tsio-drivotra atsimo atsinanana ho an'iny faritra atsinanana sy atsinanan'ny afovoan-tany sy ny atsinanana manontolo iny. Izany hoe amin'ny ankapobeny izany mandrahondrahona mety arahan'orana tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany raha toa ka mbola mitoetra aloha ny volon'andro fahavaratra aty amin'iny andrefan'ny nosy manontolo iny. Raha amin'ny mikasika ny fizotran'ny rivodoza aloha dia ho hamafisintsika fa ho amin'ny 3 andro ho avy dia mbola voazona ilay mizotra mianatsimo atsinanana mankany amin'ny nosy rahavavy hatrany aloha na dia mizotra miadana dia miadana ara izay, izany hoe mbola manan-kery ny filazana mikasika ny loko mavo ka hatramin'ny anio alina ho an'ny Antalaha sy Analanjirofo iny. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina indray dia tahajikika aloha izany fa dia mbola mandrahona mety ranonorana malefaka ny faritra ny tapany atsimon'ny faritra Sava sy amin'ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana manontolo iny. Raha toa ka ahitana orana tandrifin-drahona kosa ny morontsiraky ny faritra Diana sy ny faritra Sofia, torak'izany ihany koa ny antanin'ny Bongolava izay mety ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay ary ny faritra avo amin'iny Anosy Atsimo Atsinanana iny. Maina moa izany any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandron'izay rahampitso izay indray dia maro ny faritra azo rotsakorana manerana ny nosy. Ny aty atsinanana no somary ho maina amin'ny ankapobeny amin'iny atsinanana ny amin'iny faritra atsinanan'ny nosy iny. Ny ilany atsinanana ny afovoan-tany, izany hoe ny ilany atsinanana Analamanga sy hatraty amin'iny Vakinankaratra, Haute Matsiatra iny no andrahona izay mety arahana orana tandrifin-drahona. Aty andrefana kosa dia ahitana an'izay orana tandrifin-drahona mety aran-kotroka izay, izany hoe raha ny maina sisa ho an'izay rahampitso izay dia aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia, ny morontsiraky ny atsimo andrefana iny, aty dia aty amin'ny faritra Androy iny sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy. Raha ny vinan'ny maripana mikasika ny rahampitso kosa dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra aty amin'ny ampovoan-tany, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 27 ny maripana ambony indrindra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa dia manodididina an'izay 23 ka hatramin'ny 30 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 23 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo eny. Ny fizotry ny toetry ny androntsika kosa raha ho an'ny talata dia mbola mandrahona mety arahan'orana aloha amin'ny ankapobeny, indrindra ny tolakandro amin'iny atsinanana iny, iny atsinanana manontolo iny. Mitoetra kosa ny orana tandrifin-drahona izay mety arahan-kotroka amin'iny avaratra andrefan'ny nosy manontolo, aty amin'ny faritra andrefan'ny nosy manontolo. Ahitana izay orana tandrifin-drahona izay ihany amin'iny ampovoan-tany iny, izay mety arahan-kotroka ihany koa. Ho maina hatrany aty amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Androy. Ny maripana moa an'ny talata dia niakatra kely ny aty amin'ny ampovoan-tany, 15 ka hatramin'ny 27, manodidina ny 24 ka hatramin'ny 31 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 35 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny alarobia kosa dia mbola ahitana izay orana tandrifin-drahona izay saika manerana ny nosy. Mitoetra hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'iny faritra atsinanana manontolo, avaratry ny Vatovavy Fitovinany no miakatra iny. Toraka izany ihany koa aty amin'ny ilany atsinanan'ny ampovoan-tany dia mbola ahitana izay orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka izay ihany koa. Ny oram-baratra kosa aty amin'ny andrefan'ny ampovoan-tany manontolo iny ka hatraty amin'ny Melaky. Mahazo an'iny faritra Sofia iny ka hatraty amin'ny tendrony avaratra raha toa ka somary ho maina aloha ny morontsiraky ny faritra Boeny sy aty atsimo izay ahitana ny masoandro mibaliaka ny Anosy sy Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana ary amin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny. Mikasika ny maripana ho an'ny alarobia kosa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 25 ny aty amin'ny afovoan-tany ary 23 ka hatramin'ny 29 aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 24 ka hatramin'ny 33 amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Dia izay no vinan'ny toetry ny andro natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.